Ny velorano manaraka dia mikasika ny fanabeazana ho amin'ny rehetra. Ny zavatra misy eto amintsika rehefa nijerevana ny statistika dia any amin'ny fanabeazana fototra dia 5 millions ny isan'ny mpianatra mianatra any amin'ny primaire zany 5 millions. Fa rehefa tonga any amin'ny ambaratonga faharoa na ny CIG dia 1 million 100 fotsiny sisa no manoya ny fianarana any amin'ny CIG. Rehefa tonga any amin'ny lycée 350 000 zany hoe miena be zany ny olona tsy manohy ny fianarana. Ny any amin'ny université dia 20 000 no tafiditra any amin'ny université. Noho izany ny vahaolana arosoko dia atsangana ny fitoerana fanifaranana arakasa isaky ny faritra hitatra makany amin'ny districta ary epaika makany amin'ny commune misokatra ho an'ny tanora izay navita ny klasy fahasivy na ny 3e zay hofanina mandritra ny herintaona na roa taona farafabetsany tonga dia afaka mahita ny lalan'ny asa avy hatrany. Zany no tetikasa ho ataontsika mikasika ny fampianarana. Tsy maintsy amafisina ihany koa ny éducation civique. Mila ampianarina malala fomba, mila ampianarina mba olo-pirenena vanina, mba ila ampianarina mifanaja ny ankizy malagasy ka noho izany dia amafisina ny éducation civique any ampianarana any amin'ny EPP, any amin'ny lycée ary any amin'ny CIG rehetrarehetrany. Ampiasaintsika ny teknôlôjia mpifandraisana mba ahafahana mampifanaraka amin'ny toetrandro ankehitriny, zany hoe ny fampiasana ny fampianarana amin'ny alalan'ny vidéoconférence na ny vidéoprojecteur mba hiakatra ny niveauan'ny mpianatra sy ny ankizy malagasy. Rehefa betsaka ny bachelier 80 000 amin'ny bachelier, 20 000 nefa noa tafiditra ny amin'ny université. No ataontsika ireo 60 000 ireo ny apahany maro amin'izy ireo dia hofanina mba ampianatra dia ireny avy hatrany rehefa avy miofana herintaona na enim-bolana afaka mampianatra ny zanatsika any amin'ny UPP, any amin'ny CG, any amin'ny lycée mba hiakatra ny faripahaizan'ny tanora malagasy sy ny mpianatra manerana ny Madagasikara. Tsika efa niteny hoe ny tany mamokatra rehetrarehetra dia tokony amboarina ny lalana mba ahafahana mamoaka amin'ny vokatra. Eto dia misy velorano sy fanambarana manokana ho ataoko amin'ny ponina any Ambatondrazaka. Tamin'ny fotoanan'ny teteza mita tsy nisy fanampiana avy any ivelany. Niezaka nanao an'ireo pont maromaro tapaka tany isika. Nanao ny terrassement, nanao ny cloutage ary nandamina ny lalana tany Ambatondrazaka. Tsy vita hatramin'ny farany zany satria teteza mita fiara mitantana. Atsangako ny tanako, velorano no ataoko. Tsy maintsy fitaiko ary tsy maintsy vita ny lalana Ambatondrazaka RN 44 ary efa hitako mifamatsim-bola anaovana an'izany top classe top vavy. Zany ny velorano ataontsika. Efa tamin'ny andro ny teteza mita nataontsika ny étude an'io ary tsy maintsy fitaiko io rehefa vidinareo ary rehefa lany filoham-pirenena Andry Rajoelina tsy maintsy vita ny RN 44 top classe top vavy. Ny fahasalamana dia be dia be ankehitriny. Ireo zaza 800 ny zaza dia 800 ny zaza maty dia latsaky ny 5 taona. Zany hoe 120 isan'andro na 40 800 isa-taona ny zaza maty noho ny tsy fahampian'ny fanafody noho ny tsy fahampian'ny dokotera. Noho izany dia amin'ny aretina telo
dia mafisina mifanomezana fanafody maimaimpona ho an'ny zaza mikasika ny areti-kibo ny ody mikasika ny tazo ary ny resaka kohaka ho atao maimaim-pona ny fanomezana any zaza latsaka ny 5 taona ny fanasitranana an'ireo aretin'ireo. Fa ankoatr'izay dia be dia be ny tsy manana fodi-dafitrasa, tsy misy hôpitaly, tsy misy fitaovana. Ny fahasalamana noho izany dia tsy maintsy atao manakaiky ny vahoaka ka anamboatra sy ametraka isika fiara-pitsaboana vaventy ahafahana manatanteraka amin'ny fitsaboana ny fotony izay epaka isaky ny faritra makany ambany vohatra rehetrarehetra any voalany filoha farafatarany afaka inim-bolana dia ho apetratsika ny fametrahana an'ireo camion na toby pitsaboana vaventy manatona ny mponina rehetrarehetra ireo. Efa nataontsika ary hotohizana ny fananganana ny hôpitaly manara-penitra. Aorina ny fitoerana manokana hitsaboana ny zaza sy ny reny. Ary efa nyteneniko taminareo teo ny hoe esorina ny aba amin'ny fanaovana akora sy ny fampidirana ny usine fanaovana famokarana fanafody eto a Madagasikara dia ny fanafody ilaitsika tsy maintsy vokarina eto a Madagasikara ihany amonjena ny vahoaka malagasy tokolasy. Ny velirano manaraka dia mikasika ny fanatanjahantena. Za tanora ary mitsinjo manokana ny mpanao fanatanjahantena. Tsy hoe rehefa tonga ny jeu des îles zay vao hijery hoe iza ny olona tokony hisolo-tena ny Madagasikara. Tsy rehefa tonga ny Jeux olympiques zay vao atao ny sélection hoe iza no andeha ho any. Noho izany dia zao no ataontsika. Anangana ny Académie nationale ny fanatanjahantena avolenta na ny Académie nationale du sport de haut niveau isika ary atao manara-penitra vatsina arabola ny atleta malagasy mba ho matianina zany hoe manofatena 3 taona 4 taona alohan'ny anaovana zareo compétition ary mino fa zay ny amerenatsika ny ampom-pirenena ary anana champion betsaka Madagasikara. Ny Académie nationale amin'ny fanatanjahantena io dia ny taranja rehetrarehetra dia ho hita ao daholy. Tony ny gymnase aloha ataontsika any amin'ny faritra satria mendrika azo gymnase manara-penitra ny faritra rehetra manerana ny Madagasikara. Dia isy gymnase anakefatra ao anatin'izany anofanana ny atleta malagasy ary ny atleta rehetrarehetra ao dia boursier avokoa ary tohana ny sakafon'izy ireo ny protéine sy ny vitamine mba hahafahan'ny tanora malagasy mba tena ho matianina. Maro zay velirano zay ry zareo hoe zay tenenitsika dia ho tanterahana avokoa araka ny teneniko. Ny velirano manaraka dia ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana any fotony. Ny ataontsika dia tsy maintsy ampitomboantsika ny recette na ny vola miditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Ankehitriny dia ny fitrandrahana ito Madagasikara dia afaka ampandrosoana lavitra ny faritra anankiray izay manana arenan-kibon'ny tany. Ka noho izany dia zao no ataontsika. Maro any Ambilobe ohatra misy volamena be dia be ihany. Nefa ny hetra miditra amin'ny volamena tsy misy mijanona mihitsy ao Ambilobe. Any ka ny lalana zarizary, ny hôpitaly tsy misy, ny fodi-drafitrasa maro tsy zarizary. Ny fanapa-kevitra ao raisiko dia ny 5 isanjato ny vola azo avy amin'ny vokatra, ny chiffre d'affaires io zany, dia mijanona anaovana fodi-drafitrasa
any amin'ny toerana nitrandrahana ny arenakibon'ny tanya manerana ny Madagasikara. Ampiaritsika ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Ampitombona ny tedi-bola isaky ny commune. Asina carrière avokoa ireo toerana misy carrière afahana manao pavé ka ny lalana rehetrarehetra maneraky ny commune na manerana ny Madagasikara dia ho ataontsika pavé afaka tanterahana tsara zany tompoko lasy tompoko vavy. Maro ny zavatra tiantsika atao ao anatin'ny fitsinjaram-pahefana. Ny tany rehetrarehetra izay tsy voajary izay nalain'ny vahiny dia ho alain'ny fanjakana dia ho atolotra ho an'ny vahoaka ho tsinjarana ary ampiasaina amin'ny tokony ho izy mba hoentina mamokatra mikasika ny tany. Lavalava izy zareo e. Ny zavatra tenentsika dia izao. Vita ny velirano. Maromaro izy ity ozy izy ny fitenenana efa mihoatra ny 300 page ho atotako izy ity dia ho ataoko amin'ny teny vahiny sy teny malagasy dia omeko ho zaraiko amin'ny toerana rehetra manerana ny Madagasikara mba hipetraka ny velirano ho ataoko candidat numéro 13 anavitra ny Madagasikara fa tsy maintsy tafity Madagasikara ary tsy maintsy lohany fa tsy gisitra tsontsika tompoko lasy tompoko vavy. Masina tanindrazana tsy maintsy tafity Madagasikara ary tsy maintsy mandroso ny malagasy. Misaotra antsika rehetrarehetra. Rajoelina, candidat numéro 13. Isika rehetra anavitra Madagasikara fa ny fitiavana no lehibe indrindra.